Hikomandy zavatra ve tsy dia tsy mijery solde anaty carte koa na dia. Efa nentim-pahazarana fotsiny aho. Dia toa izany kaomandina dia mijanona eto fotsiny. Ka rehefa izany ihany tsy aleoko izaho miaraka mandanindany an'ireo mihitsy. Dia sûr ve nareo fa tsisy problème ao an-trano ao indray nefa ary. Tsy maninona lesy izany e. Fa koa izay efa tokony hody ange sa ahoana zalahy? Dana lesy mody ve sa rehefa te handeha? Aleo vitaiko irery io revy io. Za ange tsy mitazona lisany e. Oay, dia ametrao lasantsy aho. Le ty izy. Omeko carte ialahy dia izao. Tandremo indray lahy manala-boatra be tonga dia mody lesy ny avy eto a. Zay ange e. Tonga any an-trano izy. Trop lesy ny ataon'lah. Sérieux zany. Dadan'lah. Izy lesy raha tsy tezerana ohatr'izany dia tch lehilahy mohaka be a. Olona lehilahy tazominy miala hiala amin'ny voaplan fotsiny iny. Efa andro alina anie izao retsy e! Hivoaka aiza ndry? Andeha hivoaka aho. Vehivavy kely io ve ndry dia andeha hivoaka amin'izao andro alina izao? Ka za anie tsy hoe andeha hiaraka amin'iza ry bebe fa hiaraka amin'ny anay e! Humm! Eto mora ihany re ry madama a! Fa misy inona anefa e? Inona moa akia fa tsy ny ditrany anay ato amin'ity trano ity ihany a! Dia ahoana? Vita izany izao ny caprice ny mpanjakanao? Ska tsy azoko. A Makany amin'ny anay aho a, antsoinao aho, tezitra ianay. Tonga aty aho a, avy any amin'ny anay, tezitra ianao. Azafady raha manaitra madama ny torimaso. Fa misy inona indray ry Delphine a? Mafanafana be ny resaka atao. Fanafana ahoana? Fa naninona indray ny zanak'i papa e? Ka za saika hiaraka tamin'ny anay. Maninona tsara hoe? Andeha hanaraka ny anay hanao inona? Andeha haditra koa? Misy ny fotoana tsy mampaheo anah tsony an, izy ny handimby anah. Izy ny handimby ny anaran'ny famille Razanakoto. Jereo amin'izany anie Fa maninona moa no tsy maintsy hoe izy ny handimby anao? Mbola mandinika an'ity fiainana ity aho e. Sy ny hoavin'ireto ankizy ireto. Ny hoavin'ireo ankizy ireo sa ny hoavin'i Miando? Fa sao dia heverinao fa Noro ary izaho ity? Marenina ity vavanao? Hialisoa izao ny eto fa Tsy ilaiko ianao manonontonona ny anaran'i Noro. Indrisy re ry mama ô! Mama mamanao inona e? Tsisy mamanao zany eto. Fa izao no lazaiko anao a! Raha handeha hanao vacances any ivelany dia efa miomàna ianao fa ataoko ny test ADN an'i Mianto. Dia mbola avelany ao am-baravarana foana ilay lakile. Tsy mba malahelo an'ilay voalavo kely maka an'ilay lakile eo amin'ilay tohatra sy mivazavaza miantso an'azy eo mihitsy izy. Si tu veux ka. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy eo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa talento ao angambe Ka ho tampatampaiko fa tiako izy e Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy e Ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Aminao ihany aza no love Baby I'm falling in love Anosa faza tsy mba MJ Baby I'm in love Make it juicy Ladies Mafatifaty kely ty kely Tike tik tik kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty benjy Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Tike tik tik kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty benjy Please baby follow me Ataoko ahoana ary ny zanako io? Soa ihany fa mbola teto aho hi-assurer ny avenir-ny fa raha tsy izany hono dia tsy haiko izay hahazo an'io. Itony fatina dessin animé itony koa moa no manimba ny sain'ilay zaza ko. Tsa. Iza no tsy hivoatra ny sainy? Ty ny dite à maman. Merci ma chérie. Fa nga tapaka ny jiro maty le ordi? Ie, tapaka dia voky fa sao dia simba koa. Dia hanao inona indray aho izany? Mba mamakia ky boky a! Kamo be aho ka! Dia mijanona fotsiny izany. Tapaka ve rangahy ilay cendrillon-ko teo? Ah! Non, c'est pas vrai. Fa nisy inona maman? Mais je rêve ou quoi? Ndrekako ô! Tsy rariny intsony kosa ity. Fa misy inona? Niakatra be ny plafond ny anay. Niakatra ahoana? Za ary vao tao teo fa tsisy naninona izany ny plafond aniko. Miando ah! Compte bancaire an'izany! Tsy rariny intsony kosa ity. Moramora anie ianao fa aty miresaka fa za manana. Tena tsy rariny intsony kosa izao ry James a! Fa maninona raha moramora sao dia tonga fa marenina koa ary a! Aa marenina aloha tsy fantatro intsony fa tena jamba mihitsy ianao raha minia tsy mahafantatra ny hadalan-janakao. Jereo ity! Inona ity? Iny e! Jereo dia vakio tsara! Diniho tsara! Naiky tapaka mihitsy anie ny lalan-drako namaky an'iny e! Ny foko efa naiky vaky mihitsy. Inona indray re ity hadalana anay ity e? Ary sao dia misy mi-pirater kosa ny kaontintsika e? Ie, sady mi-pirate manko no malaza amin'izao e! Ny banky koa tsy dia fiable loatra e! Hum! Sady ny zanako lahy rahateo tena olon-kendry mihitsy, tsy mba manao dépense folle zany. Tch! Efa ela tokoa kay moa e! Efa ela tokoa izy le niantso anao nandeha nirevy iny dia tsy voalohany refiny. Zay anie le teneniko anao hoe mba mieritrereta ianao e! Mba eritrereto ihany le zavatra ataon'le zanakao. Raha nisy mi-pirate ve ny compte-tsika tsy efa ni-aviser antsika ny banky? Fa ny zanakao lahy mihitsy no tena manao hadalana tsy haiko intsony e! Mandany vola amin'ny vola tsy nisasarany akory anie e! Moramora ihany ny vavanao Ialisoa a! Azafady a! Za ndray ve ampangininao? Tsy ny anay sy ny hadalany no tokony mitenenao an'izany e! Verifier-na any amin'ny gestionnaire daholo aloha ny zavatra rehetra rehetra dia hita eo izay marina. Ny tena marina an! Ze zavatra ataony anay, n'inon'inona zavatra ataony anay dia arovanao foana izy. Aoka tsy ho adinonao a! Zanako anie iny e! Dia maninona? Fa miandry inona izany? Inona ahoana e? Inona koa no idiran'ny miandry amin'izany? Tena tsy azonao mihitsy ilay izy an! Miandry koa anie ry James mba te hanao ny zavatra tiany atao e! Mba te hiaraka amin'ny namany izy hirevirevy handehandeha, hietsetsena. Dia za! Za no manakana azy tsy hanao an'izany rehetra rehetra izany aminao? Tena tsy azonao mihitsy ny tiako hiaviana an! Tsy azoko. Tena tsy azoko ary tena tsy azoko. Samy zanakao, na miandry na ianay. Dia? Ah! Mila zavaina aminao be ve ilay izy vao tonga saina ianao e? Eritrereto raha fa raha samy manao izay tiany atao ireo. Mandeha mirevy, mandeha miloko, miantsena, manao an'izao hadalana rehetra rehetra izao an! Tsy ho fongana vetivety herinandro eto ny harenantsika. Ary ny anaran'ny fianakaviantsika amin'izay fotoana izay vao hoso-potaka eran'ny fiarahamonina. Aza manitatra ohatran'izany kosa ianao a! Ny hanitatra foana ny anao. Manitatra ahoana e? Tsy resaka manitatra mihitsy ilay izy fa fiangarana ary no tena zavatra tsapako. Tena miangatra loatra ianao ry James a! Aminao ve tsy mba rariny raha ohatra ka zanakao vavy miezaka ho responsable, miezaka ny ho maontina, miaro ny fianakaviantsika, miaro ny voninahitry ny fianakaviantsika, indrindra indrindra ny anaranao. Fa ianay inona ny ataony? Manao izay danin'ny kibony fotsiny. Tena tsy rariny izany James a! Fa inona loatra izao vazavazanareo izao e? Heno hatrany amin'ny couloir ny mitabatabanareo ato. Tsy possible! Ianao mihitsy no efa mpihaino resaka eo amin'ny varavarana. Ah! Tsisy n'inona re mama fa juste juste vérification na taratasy misy taratasy kely mila verifier-na moa izany e. Zay fotsiny. Ie, vérification ana taratasy any amin'ny société hoe misy mipiraty ny kaonty. Sa ny zanakao lahy mihitsy no efa lasa piraty? Ah! Efa miharihary toy ny vay an-kandrina amin'ny maha jiolahy anay anay ko hoe verifier-na verifier-na. Efa miteny anao ary Alisoa a! Aoka anao tsy manaporofo amin'izany ianao! Efa miteny anao fa dia atao hum. Ok re zay e, mifampiresaha nareo. Tsy misy porofo? An? Porofo aiza ny porofonao e? Fa inona ity? An? Vérifier ity sa parapha? Feno ty kay Radel fa tena ratsy saina ahy rehefa dinihina an! Tsy nampoiziko mihitsy. Fa ahoana no lazanao kely amin'izany? Sao dia nasianareo tongolo gasy aloha ny sakafo nohanin'i Kalapam's iny e! Dia izay mahatonga azy rompodrompotra be ohatran'ilay teo. Say! Monsieur kely koa dia manaitra ka! Ah! Manapaka ny lalam-bava fotsiny. Enao sy ny sangisanginareo! Non, sérieusement, tena resaka matotra ange izany e! Tena romotra be kala mpamosavy an! Zay ary tamin'ny fanena teo anaiky nidomin'ny kala raha tsy neniala, sady ny masony anie mivotivotirika be. Tany Delphine ohatran'ireny bazooka le mamono an'io ireny mihitsy. Sao dia sao dia monsieur kely kosa ary ny tongolo gasy mandehandeha. Vao manontany dia tonga dia mihetsika ny tato merina. Tsy haiko intsony. Delphine, fa mba omeo dinina kely hoe kisa hoe itelomako an'ity an. Efa fantatrao fa tsisy an'izany ato. Sûr angaha. Fantatro aho fa misy misy anankiray nipirimpirina any ny classe-n'i Radelph amin'ity bandy masiso kely ity. Sady raha tratran'ny rainao amin'izao, asa fotsiny an! F'iza nefa moa nenjehiko anareo nefa ary e? Humm ka! Sady vao teo i monsieur an, sy izy kalapamsa teo no nifamaly teo. Humm raha tratranao aho izany hanaparanao an! Tsy lasa za. Humm. Delphine, F'inona marina no nampifamaly an-dry zareo teo? Ohatran'ny misy resaka banky banky izay angamba izy teo. Humm. Mitadidio tsara izao tadidiana daholo tsara mihitsy an. Zay nge monsieur kely manao raharaha no ataoko fa tsy hoe hihaino resak'olona akory e. Eny e, fa tsy tsy mba nisy zavatra hoe tadididin'i Radelph mihitsy ve tamin'ny resaka nifanaovan'izy ireo tao ambany tao ambony tao nefa ary e? Resaka piraty piraty izay ilay izy. Ary mety izay izany nampimonjimonjy an'ilay kala iny an. Mazava. Aiza aloha ilay bina-n'ilay bandy rangahy? Ehe, ianao ty dia tena mihantahanta ratsy mihitsy a! Amin'iza ary e? Amin'iza ary aho no tokony hihantahanta indray? Amin'i kala mpamosavy? Ah, c'est. Andraso ary e. Ato amin'ny gonimbary ato nge ilay izy fa fa tsy glacé tsara. Dain! Bière tsy glacé ve? Sotroiko ao io fa. Tiens, pekaro eo. Ka tonga dia vohaiko. Zany ve no ampiomanareo anazy? Zay aloha ka. Delpha! Azafady! Mba mivera rangaha. Tsy miadana be. Very inona indray izao? Izay kosa ary izany dia noho ny tavoahangy aminareo e. Sotroina izao. Ty mety e? Tch, taty. Aloha sasana. Ela be nama a! Ela be le izy ka! Ka enao miata be! Merci! Dia haingakaingana fa hita ny dada. Jerijereo aloha ny varavaranao an! Ainy malalako ary azaho e, zaho anao e, enao ahy e. Ainy malalako ary azaho e, ny foko omeko e, nenao omeo anah. Ainy malalako ary azaho e. Coucou Ella. Coucou ndry. Misakafo ndry. Fino ndry atao akaiky eo ka. Inona ny vaovao ndry? Mbola tsy vita foana lesy ny bokiko a. Ishi. Efa hitako eto sady izao ilay hoe lohanina mention farak'izay farak'izay bien. Ialahy ty koa lesy dia mahita tenenina a. Ka tsy izay ary ve nefa moa e. Inona moa ilay inona moa ilay azon-dry farany hoe maninona maninona honoré sa honorable sa inona moa honor honneur? Tableau d'honneur ve? Zay. Zay ilay izy. Fa elah hoa mikaiza foana e! Tsy hitako mihitsy elah. Ndry aza tsy hita mihitsy ko. Ndry a, mianatra foana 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 foana. Tsy mba misy fotoana mihitsy hikarakaran-dry anah na kely ary. Efa tsy hoa zao dia efa mikarakara an'lah. Tandremo. Tsy hain-dry koa ny ahoana ny fikarakarana anah. Raha indray izany dia tokony fantatrin-dry hoe tsy asorina eto ity. Manampy ray ary no tokony ataon-dry. Dia tsy haiko, hoe miaraka misotro aminah eto. Ialahy koa efa hoe manao boky hoa za. Mila lucide tsara izany. Tandremo tsara e. Ndry foana mianatra foana foana ny ataon-dry. Nefa any ange tsisy mampianatra hoe ahoana ny hikarakarana bandy masiso kely ohatr'izao e. Izao! Za akia! Aiza ndry e? Ay, aiza ndry e? Bonjour akia. Petrapetraha. Ndry. Marina indray ity mahatesitesitra ndry avy any. Angalao rano aloha e. Mangetaheta be aho. Ary sao dia jus de papaye mihitsy aloha no omena ndry. Za aza mba hanenendry kely a. Raha misy toaka ara toaka mihitsy no entina. Ataovy sérieux kia. Aleo aloha rano ihany ka. Sao dia tsy voatantara ndry problème ndry ka hanahirana. Ndry. Ary azon-dry ihany ilay chemise ki? Ie. Et je l'ai eu pour pas cher en plus a. Hum. Dia inona izany no nataon-dry? Mi-charme akia! Tsy azoko. Nikaotin-dry izany ilay vendeur? Ieko. Ty aloha ny ranon-dry ty. Ah! Dia tena nitondran-dry toaka mihitsy ve ki zako? Sans alcool akia io ah! Ambony nataoko omaly io. Tsinona ary e. Hum. Merci tsara be ery izany. Mbola misy ao raha tiana rehefa avy eo ah. Ah, io dia efa ampy. Fa ahoana? Nataon-drihina tsara ilay vendeur ah. Efa hoe ny kotiko ah. Miaiky an-dry koa zay an! Laingako akia izany ah. Vidianay sy ilay chérie-ako omaly io e. Hitan-dry ilay magasin nalehantsika sy ndry omaly iny? Dia nandalo teo ihany izay ilay omaly. Dia mba nihantahanta kely aho dia izay e. Tsisy nikaoty vendeur izany teo ah. Dia gaga mantsy hoe ho tonga hatramin'ny fikaotiana vendeur mihitsy ve ry kala? Kiraha tsinona akiko. Avelao any aloha izany resaka chemise izany ka. Inona no nahatezitezitra an-dry Havany indray? Asa e. Orikala. Tsy vitan'ny hoe zaza maditra ilay anay a. Fa jiolahimboto mihitsy ny an-dry. Fa ahoana inona indray no nafitsiky ny tany? Le plafond de ses dépenses a explosé neny a. Tena hoe mandany vola tsy toko tsy forohana ny an-dry. Raha mba hitan-dry mantsy ilay montant ao a. Tena hoe zaza tsisy ilana azy e. Andraso aloha fa ahoana mahatonga an'izany? Ka ny carte ampiasainy retsy a! Approvisionner James sans limite. Dia manao izay danin'ny kibony izy. Tena hoe tsy manjary sady tsisy saina e! Loza koa akia izany. Tena loza mihitsy. Sady ny tena mahatsiravina ahy ozy ndry an! Efa ny relevé retraretra, ny taratasy retraretra ny efa manaporofo hoe nanao fandaniam-be ianay. Dia mbola sahin'i James ihany akia miaro azy a! Mbola lazain'i James hoe misy mi-pirater hono ny compte-nay. Nga akia? Leo akia. Tena leo aho. Raha azoko natao ny mampanjavona an'iny anay iny androany dia androany an! Dia efa nataoko izay. Tena hoe tsisy afa-tsy problème sy olana foana, olana, olana, olana foana akia ny entin'ilay zana-dreniny iny ao aminay a! Na izany aza aloha calme ihany aloha ndry e! Ny olona manao ny ataony dia ndry indray no toa hiakatra tension eo. Azoko tsara izany teny ndry izany fa tena marina. Tena mila tony ny foko. Fa tena mila tony mihitsy aloha ny foko ahafahako mandinika hoe inona ny fika entiko hanafaizana an'iny anay iny. Tena tsisy lany azy mihitsy. Hatramin'izao aloha ndry mbola misendoatra be foana. Meteza kosa akia ndry eo amin'ny toerako a! Tsy mora anie ry kala ny fihafiana nataoko e! Tsy mora anie ry kala ny eritreritra an'ireny drafitra rehetra rehetra ireny ahafahako tonga eo amin'ny fiainan'i James. Tsy izay zaza pourri gâté mihitsy ny andeha hamotika ny drafitra maty paikako efa hatramin'izay. Eny hoa. Marina izany. Fa na izany ara ny hatezerana be loatra mety hampanaonao foana. Tandrema ihany ndry. Fa ny tena tsy zakako an! Zao zao zay sy James lasa mifandramatra foana noho iny fatin-janany iny. Tena. Le izy koa amin'izay raha ohatra ka hoe mitovy ny fitondrana an'i Ando a, an'izy sy ny Ando a, maninona moa? Fa nenazy le fatina anay anay foana no mahafatifaty azy. Ilay ramatoa be koa amin'izany tena vao may manampy trotraka aho. Tena hoe leo aho e, leo. Io aloha chocolat e, inona ndry? Io mba misy ao amiko ao. Ie, misaotra akia. Izao no teneniko an-dry a! James ihany ny herin'io. Sady iny koa anie mbola debanareo rehetra rehetra ao e! Manaiky an-dry amin'ny zavatra iray iny an! Manaiky daholo ny olona rehetra ao aminareo ao. Ohatra marina izany tenin-dry izany e! Izay mihitsy anie hoa ilay tsy afozako an-dry e! Inspiraka avy amin'ilay mojito chocolat kely io a! Fa ahoana? Ndry nga maika be tonga dia hody sa mbola malalaka androany? Malalaka be ny programme-ko. Fa ahoana? Ndao tsika hivoaka kely any e! Handeha spa tsika dia avy eo handeha hanao manjamanja any amin'ny salon de coiffure any. Za akia mba tonga aty amin-dry. Mitantara ny problème-ko an-dry sy ny zava-iainako amin'io trano io dia fatina manjamanja zany ny ao an-tsain-dry. Aiza ary ndry izany? Vahaolana direct be zany omeko an-dry izany. Tsy azoko. Aiza ary ndry izany? Fa miteny an-dry aho fa James ny lakile an'ny problème an-dry rehetra. Donc ataovy aloha izay hampilamina ny fiarahanareo roa. Manaraka an-dry amin'ny orony fotsiny iny avy eo. Ka. Fa ny zavatra tena tsy azoko anie dia inona no idiran'ilay spa amin'izany e? Ndry indray ve natoro amin'izany e? Oviana ndry nampianarina nambabo lehilahy izany? Manao manjamanja dia efa hain-dry ny tohiny. Ah! Mazava. Ohatry ny fikan-dry tamin'ny nazahoan-dry an'ity chemise ity ve? Ok, izay vao mazava. Ndao ary e. Ok. Dia ahoana aloha ialahy paozy nandeha hiasa isabotsy ity? Tena andeha hanao jus aho ny tena marina raha izay. Lasa dia neny sekelin'i Liana koa. Hitanao ilay misy an'ilay asan'ilay groupe Vincent. Dia tonga dia mba profiteko amin'izay ihany koa ilay izy fa ny tena marina izany tena hanao jus aho. Fa angaha ilain'ny maika? Ilain'ny. Aa tsy dia ilain'ny maika fa ilay izy ilay izy tena za ilay izy tena tsy tamana ao an-trano. Tena marina. Tsy tamana ao an-trano? Tena leo Ao an-trano lesy no tsy mahatamana, iza intsony no mahatamana le? Any an-tranon'olona sa any am-piasana? Ah, leo be aho lesy. Tena. Eo aloha izy nisotrosotro kely aloha ary efa mba tonga aty ihany aho. Mandraisa kely aloha dia avy eo tohizana resaka ity. Haka glaçon angamba? Ok, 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 ok. Vetivety kely aloha. Tonga dia mandrara, tonga dia mandrara. Zay, jery fotsiny koa ialahy zany. Ny andry araha tena marina. Alefaso. Fa tena sérieux ve aloha ialahy miteny teo iny hoe misy problème any an-trano e? Sa manao ny ahy fotsiny? Tokantrano lesy tsy aritra dada. Ie, ka tantarao ihany ary aloha sao dia mba misy afaka anampiana an'lah. Asiana glaçon aloha. Asivo, asivo kely aloha. Na dia resaka torohevitra ihany ary ko. Any an-trano ve lesy ny lasa tsy atamana tampoka eo mbola tsy dia miteny an'izany loatra ialahy? Tena henjana be lesy ny ambiance ao. Tena tsy Amin'izao? mampatamana. Eo aloha fandona kely tsika aloha ko. Fa mba tonga aty aminay ihany. Tokantrano tsy araka lesy dada. Fa le izy tena ohatran'ny rahalahy ny fandraisana an'lah. Eny oa, dia tantarao hoe inona no lalina indray amin'izao? Resaka Ialisoa e! Ialisoa? Ialisoa. Manina lesy Ialisoa? Miady indray ve nareo? Sa marary izy sa manina? Ah, tsy resaka hoe marary na miady na ohatran'izany. Fa tezitra be lesy izy ao an-trano ao. Lazainy fa hoe manao dépense be hono i anay. Resaka i anay. Hoe mandany vola. Nefa lesy tena iny ny lahatokako iny. Vola fitady. Iza ary no itadiavako vola? Fa inona moa izany tena mahatezitra azy anatin'ilay izy e? Sao le hoe ianay tena hoe mandany vola ve sa le elah mety hoe maka partie an'i anay ao anatin'le discussion ohatra raha tsy miteny anazy? Izany koa mantsy mety ho position ny azy. Aa, hitan'i lah zany hoe lery zany tena hoe manao dépense be lery, mandany vola tena de ohatran'ny hoe za tsy miraharaha ny, tsy raharahiako mihitsy zany na misy vola lanin'i anay na inona ohatran'ny hoe tsy miraharaha e. Dia. Dia lasa elah nitezerana. Ah tena mivadika atsy elah e, mama nitaza an'lah, mivadika atsy elah, Ialisoa nitaza an'lah. Nieritreritra kely aho tena sy aleoko miala aho fa tena. Aleo elah mamorona miasa asabotsy. Tena mody toko lazaiko fa hoe misy asa asabotsy be da be enjehiko dia. Dia noho izy io izaho io dia mandalo aty amin'lah io tena, elah aloha sao dia hoe misy zavatra mamaika an'lah na ohatran'izany fa elah no engageko eto. Tsy dia tena hoe maika fa hamonjy an'i Louane sy Karena fotsiny aho fa hanao tennis izay rehefa avy eo. Fa ry zareo tonga dia efa nandeha aloha aloha. Efa lasa zareo izany? Hum. Dia izay fotsiny ny programme androany fa ialahy moa tonga tamiko ity dia ahoana moa no tsy mba hifandom-bera kely aloha ka andro asabotsy ny andro. Fa averiko ihany aloha hoe. Sao dia lehilahy maka miaro be an'i anay ho'a no tsy tiany ao anatin'ilay izy. Za koa mbola mamerina amin'lah hoe iny ny zanako lahy tokana. Iny ny any andovana any aoriana. Ary za resaka vola zany tsy maintsy ho laniny ihany zany. Efa mba nolalovany tena ange zany tamin'ny fotoan'androny. Tsy hitako hoe inona fa zay zao no tena hoe inona tsy hitako izay solution atao amin'i Alisoa. Zao lesy a! Raha za elah an, ndana aloha mody de resao i Alisoa. Tambatambazo izy sady ohatran'ny mora tambatambazana ihany ange izy e! De regleo le resaka vola laniny zany. Zao mantsy no mety ho mahatonga anazy tezitezitra amin'izany koa. Mety eritreretiny hoe hisy fiantraikany any amin'ny goûter omen'i Lana ny vola miasa ao an-tokantrano sy ny ohatrohatr'izany ny vola laniny anay. Nefa ataoko hoe tsy tsisy dikany amin'ny vola miditra amin'lah ange no mi-regler an'izany e. Zay no mampandriana Fa tonga an'ireny dia zay. tonga dia regleo amin'izay fotsiny izy. Tambatambazo izy Zany fa tena zany fototr'io olana io. Mety ho zany marina lesy ein! Tsy hitako tena. Problème kely lesy zany e, tsy tokony tsy atamana trano zany zany e. Resao fotsiny izy hoe minimiseo e, minimiseo le izy hoe zatra zavaka reglena io hoe fa tsisy dikany ze vola laniany any. Ialahy efa hiaro ny anay ihany ao anatin'izany ko. Ndana tambatambazo izy fa tsy aty ho aty hatran'olona ve ho any am-piasana ve no aleha nefa andro sabotsy zao. Za raha mba misy an'lah aloha de za raha mba misy fiasana ko. Raha tsy zany lesy taiza ny tany aleha? Zay lesy a! Hamonjy ny vady aman-janako aloha fa ndana koa mba vonjeo ny elah fa ndompera kely tsika dia ndao hiainga fa tsy. Raha tsy raha nieritreritra ohatrany hoe manao tennis zany koa no mety fa tena tsy vitako koa aloha. Alamino ny programme-nareo ko. Miaraka any ihany tsika indray andro. Ki. Oka lesy le ki. Non. Fa level firy ianao zao? Level 7 e, efa level 7 aho zao papi. Mbola mila ezaka be za mbola mila mikotrana ianao. Ambia ry ialahy miara-mikotrana amiko eto ahitako an'izany e. Samy manana ny priorité-ny lesy io Ben a. Tsika ato mbola mandrongotrondro kely. Mitovy anao sa? Tsisy mbola mitovy anao zany lesy io. Petite sirène koa ialahy. Kay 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 kay. Mafy ialahy e. Vila ty, vila ty jereo mipatipatiny aloha. Asiako maso kely. Kay! Zao ve lesy tsy efa manan-tompony e? Nanomboka oviana nefa moa zany mi-poser problème e? Ary sao dia mba manana tena rahavavy lesy io? Calme elah, calme elah ra ny princesse kelin'ny anay lesy tokana aman-tany e. Efa an'lah a! Futur moa zany e. Miaiky an'lah lesy aho fahaizan'lah manjono. Pause e. Ahoana? Ampianarina ve lah e? Tondraso stylo dia cahier de 100 pages entina. Fa taiza aloha no nahitan'lah an'io? Zay lesy tsy mba mahita ohatr'izao le. Ankamaroany. Tena mianatra aminazy. Aoka lesy le tena sary ty elah. Zay zay moa maninona e, zay nge mifampiresadresaka dia mifampiflirtlirt dia mifanarinarina kely eo fotsiny e. Dia ahoana teo izy izy lohanina amin'izany? Tala, za ange tsy hoe mpinamana e, fa mpiara-mianatra amin'ny établissement iray fotsiny. Dia tsy hitany tsy nanao azy lesy io raha tsy hoe misy mitantara angaha. Sa hoe ialahy tantarany? Inona lesy ny hitantarako anazy an'izany le? Za ary mbola hianatra amin'ny lako. Gaga moa ko. Ahoana izy io? Bon, jereva lah, jereva lah tsara amin'izay ny ampiasako an'ity sirène kely ity. Hitako hoe fahaizan'ny Ataoko spectacle amin'izay elah. Alefaso e, alefaso e. Bon. Dia mijery henoy an. Tsy miala ato an-tsaiko mihitsy ny fomba fijerinao ahy sy ny tsiky nataonao. Hay kay elah kay romantique be. Le ty, le ty ve hianatra sa namana ihany e? Jereo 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 tsara ny maître anazy. Ianao angamba mpianakavian'ny super héros e. Vao nojerenao fotsiny aho dia ohatran'ny lanin'ny coran ny foko. Envoyer. Tena adala izy raha mamaly an'izany, zay indray lesy no tsy hitako, eny e, henjana moa nareo ko. Hum, iny ny lafa namely a. Io, io. Mamaly? Enao mampiresaka be mihitsy a. Zay ny an'lah zay dia inona ny havanana Tsy calme ialahy, jereo aloha ny tohany. Ie, za mahay mampiresaka be, dia raha tsy mahasosotra anao, tsy maninona dia mbola ampiresahako milay be eto ihany ianao. Za mandefa an'io a. Miaiky aho lesy e, miaiky aho. Io fa namaly. Vetivety lesy izy izany bro, ahoana moa? Ampiresao ary e. Tsy talamo zany e. Le. Ianay anie ty ty jereo. Io. F'iza nefa milaza lahy fa zakan'lah zao e. Jus. Ohatran'ny be Bref, zavatra efa mitohatohaka be eo. Oka lesy zay ka, andao tsika andeha andeha tsika dia hanao pratique fialako ohatran'ny be blabla fotsiny Ka tonga dia le tsy pratique azo kely ty vao omaly nivoaka e. Nisy an'ilay cousin nampandeha kamo iny tena avy any Fidy le ry dia mba nitondra le ry nanalanala kely tany aho. Sika omaly lesy zany e, androany angaha andro hafa e. Tsy le dia kamo sao tsy ndraso aloha e, raha manaiky mivoaka ity sirène kely ity dia mandeha mivoaka tsika. Ka tsy efa manaiky ve moa zany izy zao e? Tsy efa manaiky ve zay izy zay? Tsy ndraso aloha e, miandry ny valin-teniny aho. Sady raha mivoaka ange tsika dia afaka hoentintsika ny trondro lahy e. Misy ve zay tsy Eny efa e, anaty raha arina? manaiky mivoaka izy dia miaraka tsika, hevitra mety koa zao zay. Dia ahoana? Tsy efa anaty arina ve izy? Efa hoe, tsy efa hoe maître ange ao lesy ny manjono an'io e, tsy maintsy voakenda ny trondro vao maître manao an'io. Io, vakio. Aiza io? Ito e, ato ialahy fa tsy any. Aiza? Boaka lesy. Efa zaka lesy io e, efa zaka io. Dia ahoana e? Ndao ry maître andeha tsika, ndao tsika hivoaboaka any. Ela be koa ianao za eto efa ho level huit any a. Ray andrialahy vitan'ny hoe hiakatra level huit zany efa tsy trondro iray intsony no voazoko fa efa sirène mety tonga dia hazandrano maro, mety mahazo pirina, barawa, patsa. Vu fahaizan'lah hoe ny jeu ve tsy possible. Aa aza be resaka eo lah f'aiza hono fotoana zany dia hiala tsika fa. Tsy haiko, izay mety amin'lah fotsiny. Drasindraso aloha, draso aloha teneniko. Efa manaiky nga izy? Bien sûr, bien sûr lesy dada. Tsisy ary lesy zay mety efa manao maquillage ko. Tary lesy mba asaivo mitondra izy na pirina ary. Ilay cuisine izy dia atao mitondra cuisine marina. Mety zany e. Alao aloha tonga dia stoppeko mihitsy ity jeu-ko ity. Fa zao, tonga dia zao ny paozintsika. Maninona moa zao? Ay, miandry confirmation. Trondro kely io koa ve amponjena dia tena tokony hamoaka inona? Tsy maintsy hihinana poisson frite any lesy androany fa ela. Hitandria fa intéressant mijery documentaire. Ie, tena mampisy émotion be mihitsy. Tiako be mihitsy ny mahita an'ilay liona mikarakara ny zanany. Raha hoe an! Inona akia moa no tsy atao rehefa te hahatafita sy hahavelona zanaka izany an! Ny biby aza mahatsapa an'izany. Vao hoe ny olombelona. Ah papa, fa tonga sahady? Bonsoir Nirina. Bonsoir chérie. Vizana be ianao izany an. Ve hipetraka eto akaikinao e? Tena reraka mihitsy akia izany. Ao fa karakaraina eto papa e. Atao massage? Ah, azafady. Izany mihitsy akia. Hafa ihany ny zanaka vavy e. Fa mbola hafa ihany koa ny vady rehefa tena mikarakara e. Inona no tianao hosotroina? Rano fotsiny akia alaina. Merci chérie. Mais je t'en prie chérie. Dia ahoana akia miandry? Nanao anao journée andeha androany? Ça va ka. Nanao inona ndry? Niaraka nandeha nanao shopping izahay sy Vicky. Nisy namanay manao anniversaire amin'ny herinandro dia nandeha nanampy anazy nanao décoration ny trano. Inona akia ny hain-dry amin'ny décoration izany? Za no tena mahay an'izany ko. Hay? Hitan'i papa, rehefa manao décoration dia mila miainga amin'ny thème aloha. Ny an'i Julia zao an, Passion ny thème dia mila respecter-na izay, dia mila miainga amin'izay foana. Hay! Dia inona sy inona akia no ataonareo amin'izany thème izany? Sao dia reraka anao papa e? Ampiresahako eto Aa! fotsiny. Ça va ka ça va akia, ça va mahafinaritra zany ka rehefa mifampiresadresaka amin'ny Dio. Aleo aloha ary ataoko pause mihitsy ity dia hazavako amin'i papa tsara. Hitan'i papa, tsy maintsy miainga amin'ny thème foana aloha dia avy eo izay vao misafidy couleur. Raha eritreritr'i papa izao, inona ny couleur amin'izany thème hoe passion izany? Tena tsy mahay an'izany akia piso. Orange? Mais non pas du tout, papa koa izany tena tsy branché déco mihitsy. Ka tena tsy ary amin'ny tena domaine-ko mihitsy akia izany e. Iza indray izany tsy ao amin'ny domaine-ny izany e? Resaka mianaka re zany chérie a! Merci. Hay. Chérie ô, andana teneno anay sy bebe hoe hanao dîner en famille hono tsika hoe. Hoe ianay mbola tsy ao fa andraso fa teneniko bebe. Eny andana teneno. Hanao dîner en famille hono tsika hozy papa hoe. Eny ary e. Dia rehefa avy eo tsika satria miresaka fa misakafo an. Ok ary e. Zay dia tohizantsika koa ny resakantsika sy ndry teo nahafinaritra be iny. Eny mbola tohizako amin'ny papa resaka décoration. Za hiakatra kely aloha handamina kely any ambony vetivety. Ty lakile anao ty e. Atao tsy mbola miakanjo foana bebe. Boridana nga fa hitandry azy ao. Eny e, samy manana ny style-ny koa moa io ka. Mahavariana koa nge akia nareo tanora ankehitriny itony amin'ny ity fitiavana haingo sy ny akanjo ity. Sady za nge tena experte be amin'ny resaka lamaody sy design bebe e! Sao dia omeko conseil kely aloha bebe e! Merci kia! Aleo ihany aloha hipetraka amin'izao style-ko izao hatramin'izao a! Fa nanomboka oviana aloha ndry ity no hoe spécialiste amin'izany design sy ny lamaody izany? Hatramin'ny maraina. Hay ve vao haingana? Eny e, fa mino aho fa ho lasa mpanienta mihitsy angamba fa Julia fa tena satisfaite mihitsy amin'ny proposition nataoko anazy tamin'ny maraina. Proposition inona re ity? Hay moa mbola tsy tantarako amin'i Bebe e! Zay sy Vicky hoa niaraka tamin'ny maraina dia niaraka nandeha nanao course, nanampy anazy nanao décoration an'ny tranony fa anniversaire-ny mantsiny. Tsara kosa izany ka! Tsara aloha rehefa hoe mba misy zavatra anankiray mba ve. Eny e! Tsara izany e! Tsara izany. Eny e! Fa on va dîner ozy izy papa on va dîner en famille fa aleo za dia hiomana. Ndana e! Manitra akia izany Delphine a! Dia mba miezaka manao izay vitako aho monsieur a! Ny sakafo préféré-nao mihitsy anie chérie no asaiko mikarakara ny ankizy e! Ie, sady tsy isan'andro no ao ny tafara ankoatr'izao ny fianakaviana manontolo. Ary efa tonga ve akia ny anay? Humm, mbola. Efa niantso anah teo sy efa akaiky io e. Ary afina izany no oharana amin'izay ve? Sady mbola hatsaraina kely ny potage ao. Aleo aloha hiandry kely fa izy dahy koa mbola tsy tonga e. Ary koa moa miandry mbola tsy hita e. Inona indray no mahavariana azy eo? Toa ohatran'ny manana olana hono izy amin'ny design sy ny style-ny hono. Olana? Olana inona akia? From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy eo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa talento ao angambe Ka ho tampatampaiko fa tiako izy Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy Tia anao te amo te quiero Anao tiako e Za tia anao te amo te quiero Anao tiako e Aminao ihany aho za no love Love baby I'm falling in love Anosa fa za tsy mba hemotra baby I'm in love Make it juicy Ladies Mahafatifaty kely ty kely Ty kely ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely. Fatifaty kely tiako kendry. Fatifaty kely tiako be ndry. Please baby follow me. Fa inona ny mahatonga andry ty kely mivatra amin'ny famindrako sy ny fiteny? Tsy haiko e, tsy haiko ô. Zany angamba le hoe tia za sa ropiaro aminao. Tavelako misy mikitika ianao. Za aminao, ianao nenahy. You are my only love. Za tianao, ti amo, te quiero. Anaro tiako e. Za tianao, ti amo.